Ankafaliana hatrany no irosoana tonkatranonao anatin'izao fandaharana izao manolotra ny arahaba momba firariantsoa tompoko lahy sy tompoko vavy. Dia mbola manjaka hatrany ny tsiokan'ny talio aty amin'ny tapany avaratry ny nosy iray manontolo aty raha toa ka tsioka miovaova kosa izany ho an'ny faritra sisa. Araka izany ary dia maina ny andro any amin'ny atsimon'i Madagasikara any fa ankoatran'izay dia hitohy hatrany ny oram-baratra. Ho amin'ny rahampitso maraina avy hatrany ary dia ho avy ny orana ny any amin'ny Vatovavy Fitovinany any raha toa ka haka endrika tandrifindrahona izany ny aty Antalaha, Analanjirofo ary Toamasina iny. Mety ho arahana kotroka kosa izany ny any amin'iny faritr'i Diana iny. Ho toy izany ihany koa ny any amorontsirak'i Boeny sy Melaky. Andrahona ny andro ny any amin'ny tanin'i Boeny sy Melaka any, ho toy izany ihany koa ny any amin'ny tanin'i Sofia any, fa dia ho arahana orana izany ho an'ny faritra vitsivitsy izay tanisako aminao manaraka araka izao, ny any Mangoro, ny Analamanga, ny any Itasy, toy izany ihany koa ny any Vakinankaratra, Amoron'i Mania, Haute Matsiatra, ny any Ihorombe sy Atsimo Atsinanana iny. Ho an'ny faritra sisa moa dia hifandimby eo ny Rahona sy ny masoandro. Dia raha ho amin'ny tapany hariva kosa indray ary dia araka ny hitantsika amin'ny sary izao dia hanao orana tandrifindrahona mety ho arahin-kotroka ny andro saika manerana ny Nosintsika afa-tsy ny any amin'iny atsimo andrefana, Androy sy Anosy iny no ho maina ny andro. Raha mahakasika ny maripana kosa indray ary dia vinavinaina ho 16 degré celsius ny tarehimarika ambany indrindra ho amin'ny rahampitso Izay hitantsika aty amin'ny faritr'i Vakinankaratra aty, 18 degré celsius koa izany ho antsika eto Analamanga. 36 degré celsius kosa ny maripana mafana indrindra vinavinaina ho amin'ny rahampitso, izay hitantsika any Toliary any, raha toa ka manodidina ny 26 hatramin'ny 27 degré celsius izany ho antsika eto afovoan-tany. Hamaranantsika azy ary dia ireto omenanao manaraka ireto ny mety ho toetry ny andro ho amin'ireo tanàn-dehibe ivelan'ny Nosintsika. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro Ny any Paris, Milan, Nairobi sy Bangkok fa ho avy kosa ny orana ny any Johannesburg. Dia hanao orana tandrifindrahona ny andro ny any Maurice fa mety ho arahana kotroka izany ny any Comores. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny any Seychelles fa hibaliaka be kosa ny masoandro ny any La Réunion. Dia izay izay ary ny mahakasika ny mety ho toetry ny androntsika raha ho amin'ny rahampitso. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray ny tenako. Veloma tompoko.